ny nahandro atolotra antsika manaraka indray zany zao a dia ny katlesy voatavo koa miantso andramatoaniry a sika mba hanolotra antsika izay fikarakarana katlesy voatavo izay. Eny ary araka ny teny madamy Anitra teo a dia hanao ny fampianarana katlesy voatavo tsika androany. Ny zavatra ilaina moa dia fantatsika fa voatavo. Fomba fikarakarana ilay voatavo a, alaitsika ny voatavo a dia tetentsika ohatr'izao mitetika anazy a, dia hitantsika tsara zao fa le hodiny tsy asorina fa ajanona amin'izao ihany. Dia rehefa manahandro anazy anaty vilany a dia ahoaka ohatr'izao izy ao anaty vilany. Ny ahafantarantsika azy hoe masaka ny voatavo a dia maka fourchette tsika dia tsondromintsika le fourchette amin'ilay voatavo ka raha tafatsofoka any le fourchette a dia masaka izy zay fa raha mbola tsy tafatsofoka any a dia mbola manta izy. Dia tsika zany tsy dia mahay maka loatra ny hoe akan'ilay voatavo fa tsapaintsika foana hoe masaka sa dia tsy masaka ilay voatavo. Tsara marihana kely a fa ny atody a dia mahasolo ny hena. Ho antsika ny ambanivohitra mety dia manana atody a mety sarosarotra amintsika koa mitady hena dia azo solontsika voamaina. Tena fanaontsika afaka ataontsika tsiasisa tena mahasolo a hena mihitsy. Dia rehefa tsy manana zany tsika dia manao tsiasisa andrahoina mitokana ny tsiasisa dia tserina dia atao solona ilay atody na hena. Eny ary hitantsika zany zao fa efa masaka ilay voatavo a dia mba tsy hampamay an-tanana dia ampandalovina rano kely izy a. Dia rehefa vita zay a dia alaitsika hoe asorina ilay hodiny. Dia homantsika amin'izay ilay izy a. Tserintsika ilay voatavo a ohatr'izao anaovana azy. Hitantsika tsara zao fa raha ohatra ka tsy dia masaka ilay voatavo dia tsy voapositra ilay izy. Rehefa masaka tsara izy a dia mora manapositra anazy. Dia rehefa voapositra tsara ilay izy a dia ataontsika amin'izay ilay fangarony. Alaitsika voalohany ilay tongolo maitso. Tetentsika ny tongolo maitso a. Dia avy eo asitsika ilay kotomila kely. Asitsika tongolo gasy kely a, lanan'ilay fofony. Pototsika ilay tongolo gasy a. Dia rehefa vita zay a dia asitsika sira kely a. Eo atao asitsika aloha ny poivre aloha. Io zany tsy voatery hoe asiana fa izay itiavantsika anazy. Fa raha hoe ho an'ny zazakely izy tsy dia tsara ihany asiana poivre raha masitsika fa. Dia avy eo asitsika sira kely. Izay sira sahaza amin'ilay sakafo. Dia ny atody a tsy kapohana fa atao fotsiny hoe fangaro aminy. Asitsika atody a. Fantatsika teo fa ilay atody a dia solona hena. Dia afangarontsika ohatr'izao ilay izy a, afangarontsika a.
afangarontsika le izy dia rehefa fangaro tsara izy dia arotsaka amin'izay ny lafarininy. Dia homanitsika ny menaka. Atsika ihany tsy atao be lafarina fa lasa mafy le izy fa manjary tsenitsony koa le goan'ilay voatavo. Eny nanomboka ny endy an'ilay katilesy voatavo tsika marihana fa tsy ataontsika le katilesy mahazatra le izy fa raha vao be da be loatra ny lafarina dia lasa tsenitsony ilay tsiron'ilay voatavo. Efa mamay le menaka dia arotsantsika amin'izay le izy, vaisitsika amin'ny sotrofotsiny izany le izy. Tiara le katilesy voatavo azo ataontsika laoka atoandro izy ity mahasolo laoka tsara dia mahasotoa manaritsika.